Hisy ny couvre-feu manomboka androany sy rahampitso manomboka amin'ny 9 ora alina hatramin'ny 4 ora maraina. Noho ny firongatry ny acte de sabotage nitranga tamina biraom-pokontany maromaro teto an-drenivohitra no anton'izany, hoy ny préfet de police nandritra ny fanazavana nomeny. Manoloana an'ireo le acte de sabotage isan-karazany izay miseho lany amin'izao fotoana izao, izay niseho alina moa izany amin'ny toerana maromaro teto Antananarivo, dia nandray fepetra izany teny anivon'ny teto anivon'ny préfecture na nandray arrêté izany couvre-feu androany sy rahampitso. Manomboka amin'ny 9 alina izy io ka hatramin'ny 4 maraina. Tsy eto Antananarivo renivohitra ihany izy io fa tena eto Analamanga mihitsy izany satria ilay acte de sabotage izany mety miala an'Antananarivo izy dia mivoaka kely amin'ireo périphérique ireo dia alao raisina izany ny fepetra eto Analamanga iray manontolo izany dia misy couvre-feu androany alina sy rahampitso alina manomboka amin'ny 9 ka hatramin'ny 4 maraina. Manoloana ilay raharaha Paraine Auguste dia naneho fisaorana ireo niara-nisalahy taminy ny fikambanana Grand Sud Est androany. Maromaro ny zavatra fampiasana eto, mety telo loha. Ny voalohany angamba ataontsika amin'izay farany akaiky indrindra izay vao niseho tamin'ny alina. Tsy hiverina amin'ny tantara izahay ary mankasitraka amin'ireo havana, namana, tapaka izay naharitra nijanona teo amin'ny cybercriminalité akaikin'ny biraon'ny BC halina. Ny Maison Bleue no nahazo ny Grand Open baolina kitra tao Betafo, izay nikarakaraina ny alahady teo. Zareo no nahazo ny loka voalohany, dia ny medaly volamena izany. Tonga tany an-toerana moa ny minisitry ny Tanora sy ny fanatanjahantena nanolotra izany. Ity ilay atao hoe tournoi Grand Open izay karakaran'ny député de Madagascar izay tsy iza fa président section football eto Betafo. Manarak'izay aty resaka fitiavam-baolina. Zava-dehibe dia ny fandraisana anjara ny tanora eto Betafo. Tsy Betafo ihany fa nisy ny mpandray anjara avy any Mandoto, nisy club efatra. Tany Antsirabe 2 sy ny Antsirabe 1 nisy club efatra. 72 ny club izay nandray anjara tamin'ity tournoi ity. Ny zava-dehibe aminay dia fanentanana sy fanomezana hasina indray ilay football eto Betafo. Izany ny tanjona mahatonga anay manetsiketsika ary promesse-nay hoe ilaina ny hampidirana ny football de masse mba ho any amin'ny fédéral. Ilaina ihany koa ny fanamboarana ilay tamboho satria maro ny promesse azonay hoe amboarina ilay tamboho dia izao ny vahoaka mihitsy no miaraka amin'ny député mandray anjara mitondra ny anjara biriky. Hitantsika fa efa vita zao ny vavahady, efa mandeha le tamboho, tiana hitohy zany ka ny vidim-pidirana zany amin'izao dia tsy misy fa fandraisana anjara biriky, biriky roa na ray na tsy manana raha tsy maninona fa ilay baolina kitra ny ambony eto Betafo. Tonga nanolotra fitaovana teto amin'ny Lycée André Resampo Antsirabe ny alahady teo ny minisitry ny Tanora sy ny fanatanjahantena, Haja Resampa. Ho fampiroboroboana ny fanatanjahantena no anton'izao diany izao. Nisy ny fanolorana baolina kitra, nisy ihany koa ny fanomezana fanamiana ary baolina basikety sy ny kanetibe ho an'ireo mpitia fanatanjahantena eto Antsirabe. Antony fisafidianako manokana aloha dia ny tanànan'i Antsirabe satria eto amin'ny faritry Vakinakaratra dia ny tanora mendrika tokoa hanolorana an'ity salle de musculation ity. Teto fotsiny aho teto amin'ny lycée, teto amin'ny Lara, lycée André Resampana Antsirabe no nisy toerana vonona afaka nandray an'io salle de musculation io ary io salle de musculation io dia ho an'ny rehetra, ho an'ny lycée, teo izao ny proviseur an'ny lycée mandany resaka, ho an'ireo CEG manodidina eto eto amin'ity toerana ity. ity dia ho an'ny rehetra. Efa nankiniko tamin'ny Ramatoa Talem-paritra ny Tanora sy ny Fanatanjahantena moa ny fikarakarana izy ity, miara-miasa amin'ny Lycée diso mazava ho azy fa ho an'ny tanora rehetra, ny tanora rehetra dia afaka misitraka an'izy io, afaka misoratra anarana, mandray anjara, misy planning ho atokana amin'izay mihitsy, misy planning manokana mihitsy ary ho an'ny tanora vehivavy, ho an'ny lehilahy. Coin des jeunes io dia araka ny amin'ny teny anglisy moa izy dia hoe Youth Corner. Ny tiana holazaina amin'io dia coin des jeunes, coin des opportunités pour les jeunes. Ny tanora rehetra izany dia asaina amin'izy io.